Fifaliana mandrakariva ry havana malala no azontsika mihaona toy izao, fampizara mofon'aina izay niainantsika amin'ity andro omen'ny Tompo antsika ity. Ka dia miarahaba antsika amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Ho aminareo izay olona voantso, malalo amin'Andriamanitra Ray sy voatahiry ao amin'i Jesoa Kristy. Ampitomboina ho anareo anie ny famindram-po sy ny fiadanana ary ny fitiavana. Amen. Alarobia enina martsa 2024, Ibanjinantsika ireo teny hoe manorina ny faneken'ny Tompo. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Misaora an'Andriamanitsika ry firenena, ary asandrato ny feo fiderana Azy, izay mampitoetra ny fanahintsika amin'ny fiainana, ka tsy mamela ny tongotsika hangozohozo, fa efa nizaha toetra anay Ianao, Andriamanitra ô, efa nanadio anay Ianao tahaka ny fanadio volafotsy amin'ny memy, efa mampiditra anay tamin'ny fandrika Ianao, efa nanisy enta-mavesatra teo am-balahanay Ianao, efa nampandeha ny olona nitsaka ny lohanay Ianao. Nandeha namaky ny afo sy ny rano izahay, fa nitondra anay nivoaka ho amin'ny fitahiana mahatretrika Ianao. Amen. Andriamanitro, tafatoetra ny foko ka hiderana Anao, ny fanahiko no hihira sy hankalaza. Andriamanitro, tafatoetra ny foko ka hiderana Anao, ny fanahiko no hihira sy hankalaza. Andriamanitro, tafatoetra ny foko ka hiderana Anao, ny fanahiko no hihira sy hankalaza. Hivavaka isika. Andriamanitra o, Andriamanitra tena Andriamanitra Ianao satria Andriamanitra tena Mpamonjy. Midera sy mankalaza ary mamehy voninahitra ny anaranao masina izay noho izany. Ary dia mahatsiaro ny tenanay koa izay fa tsy tanteraka noho ny fahamasinanao. Koa manatona ao am-panetren-tena izay Tompo o, mamindrà fo aminay. ary mamelà ny helokay noho ny avotra nentin'i Jesoa Kristy anay teo amin'ny hazo fijaliana. Tompo ô, hamaky sy haino ny mofon'aina izay, dia tarihan'ny Fananao Masina mba hamantaranay ny sitraponao. Aoka hitombo ny finoanay Anao, Ilay Masina. Koa dia amin'ny anaran'i Jesoa Tompo Mpamonjy anay, naovanay sy angatahanay izany vavaka izany. Amen. Ny mofon'aina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia ho hitanao amin'ny bokin'ny Fitomaniana. Fitomaniana toko fahatelo, ny andininy faharoa amby 50 ka hatramin'ny fahenina amby 60. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Izay fahavaloko tsy ahoa-tsy ahoana dia nanenjika mafy hoatran'ny mifanenjika voronkely. Nanjera ahy tao an-davaka famorin-drano izy ka nitady hahafaty ahy sady nitora-bato ahy. Mandifotra ny lohako ny rano ka dia hoy izaho, Maty aho ity. Jehovah ô, niantso ny anaranao tany an-davaka lalina indrindra aho. Ny feoko dia efa renao. Aza tapenana ny sofinao raha mitaraina mitady izay mba hiainana kely aho. Manakaiky Ianao tamin'ny andro niantsoako Anao, ka dia hoy Ianao, Aza matahotra. Tompo ô, Ianao nandahatra ny adiko izay nikasika ny aiko, eny, nanavotra ny aiko Ianao. Jehovah ô, hitanao ny fitsarana miangatra natao tamiko, ka mba tsarao ny adiko. Hitanao ny famalian-dratsy rehetra ataon'ireo, dia ny saina rehetra entiny mamely ahy. Jehovah ô, efa renao ny latsa ataony, dia ny saina rehetra entiny mamely ahy, dia ny molotro izay mitsangana hanohitra ahy sy ny saina ataony mandritry ny andro amelezana ahy. Jereo ny fipetra sy ny fitsangany fa ataony an-kira aho. Hovalianao araka ny asan'ny tanany izy, Jehovah ô, eny, hohamazininao ny fony, hihatra aminy ny ozonao. Henjehinao amin'ny fahatezerana izy ka haringanao tsy ety ambanin'ny lanitra, Jehovah. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanana. Mofon'aina ho antsika, izay nandrenesika teo ry havana, Fitomaniana, toko fahatelo, andininy 52 ka hatramin'ny faha-66. Izay toko fahatelo, boky nosoratan'i Jeremia, dia milaza indrindra ny amin'ny fitondrana alahelo sy ny fampiononana ataon'Andriamanitra. Inona no ambara amin'izany ry havana? Izao, aza matahotra. Aza matahotra. Io no teny asetrin'ny Tompo ny vavaka an-dranomaso ataon'ny mpanompony noho ny hafitsiky ny fahavalony. Mpaminany mpitondra ny hafatr'Andriamanitra i Jeremia. Hafatra tsy mahafaly azy ireo anefa no nampitondrainy azy. I Jeremia rahateo koa nanampy ireo mpiray tanindrazana taminy mba hanaraka ny tenin'i Jehovah mba tsy ho ringana, saingy fankahalana ny setriny. Maro ny ratsy natao azy, nalatsaka tao an-davana feno rano, fiangarana, fitsarana tsy marina, latsa, fosafosa tsy an-kijanona. Miantso fitsarana marina avy amin'i Jehovah i Jeremia eto, satria tsapany fa mafy ny manjo. Ry havana malala, tsy maintsy mahazo antsika koa angamba ny toy izany. Hoy ny Tompo aminao, Aza matahotra. Hoy koa ny Soratra Masina ao amin'ny Zakaria toko faharoa andininy 12, Fa izay mikasika anareo dia mikasika ny anakandriamasony. Ho tanteraka aminareo anie izany, ny amin'izany tenin'Andriamanitra, ao anatin'ny fahasahiranana izany ianao. Izao ny hafatra, aza matahotra. Ho an'Andriamanitra ny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka. Tompo ô, misaotra ny mofon'aina nomenao anay izay nanamafisiny indray ny amin'izay mitondra alahelo sy fampiononan'Andriamanitra ka anomezany baiko hoe, aza matahotra. Toy ny fandrinan'ny fanekena. Mivavaka aminao ary izahay, hay hametraka izao asa fitoriana ny filazantsaranao izao, sy ny hazakazaka masina tanterahan'ny Fiangonana, ka hitahianao ireo tompon'andraikitra rehetra ao amin'ny Fiangonan'i Jesoa Kristy eto Madagasikara, manomboka any amin'ny Filoha sy ireo Birao mpiandraikitra foibe, mpiandraikitra foibe, ireo mpiasa iombonana, ireo Prezidà Synodaly, ny fitandremana misy ireo mpitandrina sy mpino isam-batan'olona rehetra ao aminy. Omenao hery sy fahasalamana, finoana matanjaka, aizana mijoro ho vavolombelonao ary hanaraka ny tolo-tsaina avy amin'ny fananao masina ho enti-manateraka ireo vina ny fiangonanao. Ka hifampitsinjo amin'izay atao, hiseho ny voninahitro Andriamanitra. Mivavaka aminao izay Jesoa ô, vonjeo ny firenenay. Mesaha ianao fanahy masina eto Madagasikara. Sitrano ireo marary ka omeo fanantenana ny amin'ny fanasitranana azy. Tohano ny asa fitsaboana. Ampielezinao izay azony manjo ary vonjeo ny marefo sy olona ary ireo sahirana. Tahio ny fihazakazahanay amin'ny asa aman-draharaha, ny fianarana, ny tokantrano, eny ny fikasanay tsara rehetra. Ny vavakay dia atao eny amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, izay efa nampianatra anay koa ny hivavaka manao hoe. Ranay izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, Atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Ho tanteraka aminao ny tsodrano natolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy antsika. Aza matahotra ianao fa momba anao Aho, ary aza miherikerika foana fa Izaho no Andriamanitrao. Mampahery anao Aho sady mamonjy anao. Eny, mitantana anao amin'ny tanan-kavanan'ny fahamarinako Aho. Amena. Teo an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amena.